mpandresin'ny kopikole 2 dia mbola misy ny coup de cœur public izay ho alamintsika rehefa avy eo ihany ny valin'izay. Fandahorantsika hitodika sy amin'ny écran géant indray hijery hoe izy no kopikole 2022. Kopikole, TV Plus reality show. Mariana fa i oadasiongosa izay nalan'izy miralataka dia mahazo ihany koa lela vola 2 millions d'ariary akoatra ilay andretom-pifaninana ireto. Omazy zany dia atsona trany ny slippers anolotra loka ho azy mirala. Eo ihany koa ny Penutec, ny Chic by Fabiola Baby, ny groupe Sodiat izay manolotra ny lela vola 3 trapitus ariary, ny Tia Voyage izay manolotra fivanianana ho an'ny kopikoleany Wada Siongs. Ary averinay hatrany fa ny mpanakanto izay notafin'izy mirala dia mahazo lela vola 2 millions d'ariary ihany koa ho fanomezana azy. Izy mirala moa zao dia any MPF any ary miandro ny hoata andraitsika amin'izao fandraisen'ny kopikole Wada Siongs izao asivorakoraka Coliseum. Ny Kinana Plus, ny LGK Plus ihany koa dia asaina tompoko anolotra ny fanomezana ho an'ny mpandresiny kopikole 2022. Aza toloana fa mbola misy ny proclamation faefatra ho an'ny coup de cœur public. Mimakomana isika fa mbola sarotra ny fanomezana ho an'ny mpandresiny kopikole.
antsika ianareo mpifaninana mbola lasa misy miala fa mbola isy ny coup de cœur ny public andaotsika ijery avy hatrany izany mariana fa eto ambany eto ilay chèque lehibe ariary 2 millions ho an'ny artiste imité satria moa ho adasongosa mbola tsy atao Antananarivo fa any Ampefy any dia amin'ny fotoana manaraka no atolotry ny vondrona TV plus Madagasikara ho an'ireo mpanakanto ireo ity lelavola ity. Melohan'ny anolorana sy ampahafantarantsika ilay coup de cœur dia misy fanomezana ho atolotry ny NGK plus ho an'ny filoha tale général TV plus Madagasikara ho entin'izy ireo any mananjary satria vao vita ity grande finale ity dia anainga ny filoha tale général hitarika ireto mpifaninana ireto andeha hitondra azy ireo hiala sasatra sy akarivotra kely any mananjary any ka dia atolotra izany fanomezana izany. Izy reto moa dia baolina kitra hoentina ny mananjary. Makasitraka indrindra tompoko. Eto ilay fotoana farany ahafantarantsika hoe iza ny tena nandona ny fonareo ianareo mpijery izay tena hoe nanatanteraka n'izay fisafidianana izay. Mialohan'ny ijerevantsika ny fahita lavitra lehibe aloha dia asaintsika ny commissaire au jeu izay nanara-maso ary namoaka ny vokatra ao anatin'ny fangararana tanteraka izay tarihan'ny commissaire Betty Razafindrasoa izay tonga eto toerana eto amin'izao fotoana izao. Ny enveloppe dia mbola mihity tsara mikatola tsara. Efa antony anarana ia raha ny soratra hitanay ato aleo ny sary nijerentsika dia rehefa avy eo mafisitsika amin'ny taratasy sy ny tonga dia vakina eny asa anatin'ny taratasy zany no vakina. Ka ianareo izay niisa 87,000 nandona ny fonareo ilay kopikole ny wadasiogs ao anatin'izany dia tolorana trany ilay marbola izay mitetina 1 million d'ariary hofakasitrahana azy mirahalahy ary hofakasitrahana anareo be dehibe izay nifidy any kio tao anatin'izany coup de cœur izany. Atsona izay zany ny kinana plus ny slipper course slippers ny penitec ny chic by Fabiola LGK plus ny groupe Sodiata ary ny vondrona TV plus Madagasikara anolotra ny fanomezana ho an'ny coup de cœur. Mangarahara tanteraka ny lalao ny notiny mpitsara ny voatinina tany anatin'ny ticket dia sady tompon-dakan'ny kopikole izy mirahalahy no mbola coup de cœur ny publika ihany koa. Makasitraka antsika rehetra nandray anjara tamin'ny fifidianana iorakorahantsika ity hafantsika ireto mpifaninana finalista izay niaraka taminazy ireo. Averikiany olona miisa 87,000 no nandrotsaka ticket ho an'ny kopikoleany ho adasiongosa noho izany dia izy ireo no nahazo note be indrindra
ka nandrobaka ny coup de cœur. Tokolasy tokovavy tapitreto ny aventure ny kopikole 7e édition. Mankasitraka anareo rehetra niaraka anay tany amin'ny faritra. Ianareo tany ampitan-dranomasina, ianareo tonga marobe teto amin'ny Coliseum de Madagascar, ianareo mpifaninana finalista rehetra ihany koa. Dia fisaorana amin'ny tafotafo no entinay mianadahy manao ny veloma ho amin'ny manaraka indray tokolasy tokovavy. Veloma tompoko!